Ity vidéo androany ity dia vidéo natao an'ny olona débutant te ho lasa professionnel. Hianatra resaka gamme isika eto dia hianatra ihany koa fampiasana ny médiator. Lasa avy hatrany ary tsika. Gamme dia noty maromaro tendrena milahatra, raisinao par ordre croissant na décroissant, zany hoe lalaovinao manaja sy manaraka intervalle na hozy izy tsika hoe distance le izy. Amin'ny maha gamme anazy mbola vague be le feon'le izy, ohatra hoe mbola vague be, mbola tsy mamoaka mélodie loatra tsika fa zavatra lalaovina mandroso na mihemotra, ohatra hoe miverina, ohatra zay zany le izy. Io gamme io misy karazany be dia be zay ianarantsika ao amin'ny niveau débutant, fa zay tena ilaina ihany no tena ianarantsika ao anatin'ny cours. Androany tsika de haka position anankiray ao anatin'ny gamme diatonique, de sady hianatra hampiasa médiator tsika satria tena ilaina io. Raha misy aminareo moa liana te hianatra an'izay cours hoe VIP zay zay mampianatra an'izany zavatra rehetra zany nefa mbola vao débutant fotsiny ianao de efa ampianarina an'izany, de soraty eo amin'ny commentaire hoe liana, de andefasanay information ianao. Lasa ary tsika. Ny atao hoe gamme diatonique de mahita noty anankifito tsika ao anatiny: do, ré, mi, fa, sol, de la, de si. Reo zany ny noty ao anatin'le gamme diatonique. Andao ary hotononiko le izy, fa zao mialohan'izay de atoroko anao fomba fitendrena an'ity médiator ty: midina miakatra, midina miakatra, na miakatra midina, miakatra midina, zany hoe avezivezinao zany le izy ohatr'izao. De fomba fitazomana anazy ity zao le médiator de apetraka eo ambonin'le tanana ohatran'izao, de mihetsika fotsiny ny tananao. Lasa ary tsika. Tononiko trois, zany hoe troisième case cinquième corde zany, trois, de cinquième case cinquième corde, septième case cinquième corde, midiny eo ambany indray, troisième case quatrième corde, cinquième case quatrième corde, septième case quatrième corde, de eto indray quatrième case troisième corde, cinquième case troisième corde, septième case troisième corde, cinquième case deuxième corde, sixième case deuxième corde, huitième case deuxième corde, cinquième case première corde, septième case première corde, huitième case première corde. De atambatsika ary le izy. Rehefa mitendry anazy ianao, raha vao ianarana, de ataovy miadana be hoe. De ho antsika débutant fadio le manao fitendry ohatr'izao, satria hitako matetika ataon'ny mpianatro en ligne ity le mitendry de atsatotsato hoe. Aza atao ohatr'izay rehefa mikotrana ianao, de le lalana teo ihany fa miverina ianao, contraire zany. De atambatra eo izy anankiroa. De ohatran'izay le izy. Le médiator zany manao ohatr'izao foana ao. De atao moramora aloha le izy de rehefa zatra zay vao atao haingana be, fa sao de maika tsika hanenjika le vitesse-ko teo. Raha ohatra ka azonao aloha le zavatra niresahantsika teo de aza adino aloha manoratra kely amin'ny commentaire hoe mazava, mba ahafahako mijery aho hoe mipasy ve zavatra ampianariko sa manahoana. Raha misy manana fanontaniana koa de soraty eo amin'ny commentaire eo. Ndao tsika hampiatra kely solo tsotsotra kely amin'le hiran'ny Farakely sy Laza hoe "Tsy foko ianao". Ny intro an'le izy tonalité mi bémol le izy hoe aty zany, fa ataontsika do am'izay mba moramora aminareo mampiatra anazy am'le zavatra nianarantsika teo. Lasa tsika. Tononiko le izy ohatr'izao aloha le izy hoe. Zany hoe ao anatin'le gamme nianarantsika teo mihitsy ny nangalan'le mpamorona ilay mélodie an'le izy. Lasa ary tsika. 5 de 5, ty zao quatrième corde, de ty troisième corde, de ty indray septième case troisième corde. Zany hoe vita zay, dia cinquième case deuxième corde, de sixième case deuxième corde. Zany hoe ty zany hoe cinquième case deuxième, sixième case deuxième, de ty huitième case deuxième corde. Zany hoe ty hammer-on, zany hoe 1 2, de ty mikapoka fotsiny zay. Hoe vita zay, dia midina ambany, cinquième case première corde, cinquième case première corde, huitième case deuxième corde, sixième case deuxième. Zany hoe de avy eo tendreny indroa le huitième case deuxième corde. Hoe averintsika ratra eo. Vita zay, de sixième case deuxième, de cinquième case deuxième, de septième case troisième, de cinquième case troisième. Zany hoe de avy eo quatrième case troisième corde, de avy eo cinquième case troisième corde. Zay le solo an'le hira. Zay indray ary aloha ny vidéo antsika ho anareo zay liana am'le fianarana cours VIP amin'ny WhatsApp dia soraty amin'ny commentaire liana, na avy hatrany to de mandefa message amin'ny Facebook na amin'ny WhatsApp ianareo de tonga de raisinay avy hatrany. Marihana fa voafetra, tena voafetra ihany ny olona raisina, satria 20 personnes mipetraka eto Madagasikara sy 20 personnes mipetraka any ivelany ihany no raisintsika ao anatin'izay. De misaotra antsika rehetrarehetra nanaraka hatramin'ny farany. Aza adino ny mipartager ny vidéo antsika, manisy réaction raha ohatra ny nahafinaritra anareo ny fizarana izay nataoko. De amanaraka indray, misaotra tompoko.